Nanaitra ireo ray aman-dreny be eto Morondava ny fahasimbana misy eo amin'ny fiakaran'ny ranomasina matetika eto amin'ity tampon-tanànan'i Morondava ity. Manoloana izany dia nisy ny fihaonana tamin'ireo tanora ka nampahafantarina ny zavatra misy. Misy ny fomban-draza fanao amin'io fahasimban'ny morontsiraka io matetitetika, ka tato ho ato izay zavatra izay somary nihadinodino. Ka manainga antsika mponina eto Morondava anie mba manova fahadiovana tsika. Diovy ny manodidina anao, diovina ny manodidina ny ankohonanao, indrindra fa ny fanaova-maloto amin'ny moron-driaka iny. Ity tanà ity be fady. Iny morontsiraka iny izany raha fa handro amin'iny eny, fadiana ny mihinan-kisoa. Sahala amin'izao koa ireo touriste vazaha sasany na misy koa gasy. Ny alika entin'ireo mandro miaraka amin'ireo amin'iny ranomasina iny. Fady dia fady izany. Misy kosoa ampandroy eny aza. Eh, misy aza kosoa ampandroy eny. Ka zao koa le tokony mba fa hialantsika ny raha raty mba tokony mba tsy hisy vazaha ty hitipaka antsika tsika vo halala madio hagnaja ny menabe tsika toy fa mba tokony mba hisaina tsika tsika tompony ty tanà ty. Ny zoma faha 19 ny volana oktobra izao no hanaovana ny fomban-drazana sorodo eny amin'ny torapasiky Anosikely ka hampahafantarina an'ireo lonaky ato anatin'ny faritra Menabe. Misy ny fomban-draza fanao amin'io fahasimban'ny morontsiraka io matetitetika. Ka tato ho ato izay zavatra izay somary nihadinodino. Ka manainga antsika mponina eto Morondava ilay Mba manova fahadiovana tsika. Diovina ny manodidina ny ankohonanao, indrindra fa ny fanaova maloto amin'ny moron-driaka iny. Ty tanà ty be fady. Igny morontsiraka igny zany raha fa handro amin'igny egny, fadiana ny mihina-kisoa. Sahala amin'izao koa ireo touriste vazaha sasany na misy koa gasy. Ny alika entin'ireo mandro miaraka amin'ireo amin'igny ranomasina igny. Fady dia fady zany. Misy aza kosoa ampandroy egny. Ny fagnanara tsika olobe. Ka zao koa le tokony mba fa hialantsika ny raha raty mba tokony mba tsy hisy vazaha ty hitipaka antsika tsika vo halala madio hagnaja ny menabe tsika toy fa mba tokony mba hisaina tsika tsika tompony ty tanà ty.